ve? Un, deux, trois, top! Akaloha e, akaloha, akaloha e. Tarafy, tarafy sisao tenao. Ao fa ingarana kely anao amin'ity farany ity. Un, deux, trois, top! Farany. Tsara e. Saoty tsara fotsiny ange dia efa hita. Un. Un, deux, trois, top! Farany, farany. Tsy tena tsy. Fa ahoana e? Un, deux, trois, top! Fa ahoana? Isaky ny misaoty ianao dia antsoin'ilay olona ery foana zay hoe ino ary. Tsy azoko mihitsy izany. Vita ve ilay izy teo? Avia ianao aty aloha. Nanao ahoana? Ary ianao tena manao sport be mihitsy a. Ieko. Vitanao ilay izy e? Tsy nidona mihitsy ilay izy e? Aty raisiko daholo ny accessoire. Ty a. Izay efa ny tenanao hoe efa raha vitanao ilay izy dia omena fanomezana ianao dia ty ny fanomezana anao a. Avy any amin'ny Raw Vegan ity. Tsara be ty. Mangeable. Tsy mangeable ilay izy aloha fa resaka fanadiovana. Loha, ta, ta, rehetra rehetra mahakasika ny tena. Satria tsembotsemboka tsara ty hono e! Tsy voatery atao eto ny douche fa rehefa tonga an-tanàna. Complete ho an'ny rehetra rehetra ny fanadiovana dia dia ty dia raiso dia ataovy milay be. Afaka sokafan-dry eo iny ary sao dia izay ndry vao mampiresaka izay hoe tsisy n'inona akory anatin'ity a. Izy ireo ireo hafa. Ino ty? Savony kely. Savony kely ty le le intime, le mba tsy tantaraina aman'olona. Dia ty a shampoing solide. Ah, ah. Dia ty. Sarina ry sefa nga nareo tezitra. Aza fanomezana ve dia arina. Ty ny savony. Mony io. Eh, raha misimisy mony dia tonga dia afaka ho azy ny mony. Ah, izay fanarahanareo a. Zay a, merci beaucoup a. Ndao ary.